Tsy misy mpifehy ny hasim-piandrianana eto Merina, hoy Robert Randrianatoandro. Efa lefy tamin'ny fanjanahantany ny fitondram-panjakana nisy teto fahizay. Fahadisoan-dahatsoratra an-gazety na fitenenana tamin'ny haino aman-jery no nitranga ka nahatonga resabe mahakasika izany. Tsy azo lavina kosa ny maha mpitahiry ny hasim-piandrianana ny tenany, noho ny maha taranaka Andriamasinavalona Andriampanarivo azy, izay taranaka nipoitra tao Andramasina Filahoana. Niainga avy tamin' Andrianamponga, mpanjakan' i Vakiny sy Saony ary nanjaka hatrany Fanangoavina. Eo Ambohimanga rahateo no namondronana ireo hasim-piandrianana avy amin' ny tendrombohitra 12 Manjakamerina, nampiasaina tamin' ny fanandratana ireo mpanjaka nifandimby, eny hatramin' ny mpanjaka Andrianampoinimerina aza. Ireo fanaka masina ireo izay voatery nentina nitsoaka rehefa nokatsahan'ny mpanjanaky ny Hopitena taorian'ny fanjakan'i Adama voalohany ary tsy nilaina ho fanandratana ireo mpitondra repoblikana taty aoriana ihany koa. Ho fanajariana ny hasim-piandrianana ihany koa no antony namerenan-kasina ny andro fandroana teny Ambohimanga ny 18 marsa farany teo, izay notarihin'ny mpitahiry ny hasim-piandrianana Robert Randrianatoandro ary efa nifaneken'ireo masim-piandrianana manerana ny Nosy tamin'ny vovonana 2017. Amin'ny fokom-pirazanana misy eto Merina e! Ny Robert Randrianatoandro izay ny tenako izany dia zahay anie no atao hoe Andriamasinavalona Andriampanarivo e! Any Andramasina Filahoana. Ny Andriamasinavalona Andriampanarivo izay vadin'ny anabavin'Andriamasinavalona ny ny mpanjaka Andriampanarivo, mpanjakan'ny Vakin'i Sisaony. Ary ny Andriampanarivo dia izy no taranaky ny Andrianamponga direct mihitsy, hay mpanjakan'ny Vakin'i Sisaony izy, nanjaka hatrany Fanongavana zany hatra tamin'ny Vakin'i Sisaony manontolo, fa izy milevina any amin'ny tanindrazanay any Filahoana Andramasina. Io no vadin'ny anabaviny Andriamasinavalona Retapo aminy, ary io no nanasina an'Andriamasinavalona sy nanome ny hevitra hoe hanambatra ny fanjakana merina. Ny antony dia noho ny fitsilovan'ny Fanahin'Andriamanitra sy ny fahazavan'Andriamanitra miresaka aminy, dia ary izy, ny fanjakany no natambatra tamin'ny fanjakan'Andriamasinavalona voalohany. Zay no Andriamasinavalona Andriampanarivo eto amin'ny tany sy ny fanjakana malagasy eto. Tsy misy Andriamasinavalona Andriampanarivo mihoatra anay. Ka ny Andriampanarivo no Andriamasinavalona taranaka ny Andrianamponga. Ary ireo razan'Andrianamponga ireo anie no nanasina an-dRafohy sy Rangita ho mpanjaka e! Ka ny fanaka sy ny fitaovana fanasinana ny mpanjaka rehetra nifandimbindimby tao amin'ny razan'Andrianamponga izany, izay mifandimbindimby hatrany hatrany, io anie no mpikarakara sady mpanao ny fanajariana ny hasim-piandrianana napetraka teny amin'ny tendrombohitra 12 e! Ka rehefa tonga ny ny fiovan'ny tantara ka nanjary lasa ho fanjakana hova sy ho fanjakam-bazaha ny fanjakana, izany hasim-piandrianana izany, hasina anie izany e! Ny hasim-piandrianana no noentina nanasinana ny mpanjaka eo amin'ny fiandrianany. Ka raha ohatra misy milaza Nahatahiry, na nitandrina sy nitondra nandositra sy nanafina sy tena nikolokolo niaro an'ireo hasim-piandrianana ireo izany aiza efa tsy nampiasaina intsony taty aoriana satria ny fanjakana repoblikana tsy mila an'ireo ho ny mpanjaka taloha no mila an'ireo fa ny fitondrana repoblikana ange rehefa manao investiture dia ny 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 culte d'excellence ange ny kristiana e. Izany hoe ny ffkm no manasina anazy ka tsy nilaina intsony izany. Fa na tsy nilaina intsony ary izany hanasinana ny filoham-pirenena repoblikana fa ny taranaka Andriampanarivo, ny Andriamasinavalona Andriampanarivo dia nitahiry an'ireo ary nanasina an'ireo ary nikarakara an'ireo ary dia nitahiry an'ireo dia ny farany dia namerina an'ireo eo amin'ny toerany eo Ambohimanga Rova. ary na nanainga ny foko 21 manerana an'i Madagasikara hiaraka hametraka azy teo tamin'ny 21 septambra 2017. Ary teo koa ny nanaovana fanekena ny hamerenana hamerenana eto Merina. Ny hasim-piandrianan'ny Merina dia ny hasin'ny fandroana. Izay ny fipetrany. Ka le famerenan-kasina, samy mamerina le hasina nolovany sy napetraky ny razany eo aminy. Fa tsy misy mihitsy hoe fokom-pianakaviana, fokon'andriana am-pianakaviana anankiray no andeha hamerina ny hasin'ny fokom-pianakaviana anankiray hafa. Ka io azonay resahana io. Ary tsisy n'iza n'iza mihitsy afaka manakana anay tsy hamerina ny hasim-piandrianan'ny razanay sy ny hasim-piandriananay. Fa kosa misy zavatra ahitsiko kely e! Tsy tokony ho tenenina ny hoe mpifehy ny hasim-piandrianan'ny Merina. Tsy izany no izy. Aa mpitahiry ny hasim-piandrianan'ny Merina no izy. Satria za ange Merina e! Ary za ange taranak'Andriana e! Ary za taranaky ny mpanjaka Merina. Ay, taranak'Andriamasinavalona izay, Andriamasinavalona Andriampanarivo. Fa le hoe mpifehy ny fiandrianan'ny hasim-piandrianan'ny Merina, tsy misy mihitsy izany. Ny mpanjaka lehibe no mifehy ny hasim-piandrianan'ny Merina. Tahaka an'Andrianampoinimerina, na tahaka an'Andriamasinavalona. Ka amin'izao fotoana izao tsy misy olona manan-jo na mitovy zo amin'Andrianampoinimerina eto Merina e! Na mitovy zo na manan-jo ohatra an'Andriamasinavalona. Tsy mpifehy ny hasim-piandrianan'ny Merina aho fa mpitahiry ny hasim-piandrianan'ny Merina izay nolovanay avy amin'ny razanay Andriamasinavalona Andriampanarivo any Filahoana any Andramasina. Izay taranak'Andrianamponga ny razanay ary ny lovan-drazanay rehetra rehetra mbola mipetraka aminay hatramin'izao.